SF Radio. Matin-karena. Tantara indray miseho nosoratan'i Alka Tefson. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara, Romy Harimanana sy Prisca Rakotoarimanana. Niaraka tamin'i Ravaka Antsaniony sy Haja Randria. Nandray feo. Rado Randraibe. Nanantontosa. I Haja Randriamanarimanana. SF Radio. Fa inona aloha izany tediavan'lah maika ny bandy izany e? Andraso tsara aloha ho tonga eto ny zavatra nocommandintsika izay vao miresaka Radoda a. Tsy efa iny ve? Apetraho eto lesy e. Misaotra. Ay, ka samia mandraraky ny azy ary e. Aleo samy mamosavy ny tenany. Ary kôzio amin'izay ilay zavatra tian'lah tenenina fa tsy lôzan'lah be safara io. Zao ary e, tena resaka razoky ity Radoda a. Lazao lesy a! Inona ilay resaka razoky? Kobon'lah moa Rapiera, ilay dadatoanay e! Rapiera? Iza tokoa moa ity izany? Rapiera ilay manana tomobile milay be nitondra antsika tany tapa-bolana iny lesy e! Aiza ary nareo izany? Hay tokoa moa! Zay vao tsaroako e! Fa ahoana lty? Zao e! Misy vatosoa sarobidy navelan'i Rapiera izany hono any Ambohibato, araka ny lazainy tamiko. Dia mila fanampiana izy haka an'io vatosoa io. Hum! Hazavao tsara hoe lty? Hitan'lah! Inona ary no itaritana ny resaka mba haharesy lahatra an'ity bandy ity? Sh! Aleo fa mba amboarina rangahy ny fanazavana. Misy toerana izay antsoina hoe Ambohibato. Any atsinanana kely amin'Ambohimahasoa any no misy azy. Tendrombohitra ohatry ny somary hafahafa aloha ilay izy e. Mitahiry harena miafina isan-karazany io toerana io ary betsaka hono ny olona nikasa ny haka an'izany harena izany tany amin'io toerana io fa nody maina fotsiny. Hum, dia tohizo. Dia tamin'ny larobia lasa teo no nandeha tany ilay dadatoa Rapiera e. Nitondra bandy enin-dahy ho namany mba haka an'ilay harena. Nampijery mpimasy iray isan'ny tena mahay izany moa ry zareo tao alohan'izay. Dia fantatra tamin'izany fa hoe tena misy lahantitra antsoina hoe Rainikaly izany monina ao amin'io toerana io. Mpitaiza olona izany io rangahy io raha azoko tsara e! Ary tena mpilalao ody mihitsy. Miara-miasa amin'ireny zazavavindrano, kalanoro ireny izy, indrindra amin'ny zaza rehetrarehetra ataony. Izay no tena nananany harena maro tao an-tranony. Ary nentiny nitsaboana olona rahateo koa moa ny vatosoa sarobidy isan-karazany eo am-pelatanany. Rehefa nahalala an'izany ilay dadatoanay dia tapa-kevitra ny hoe hanafika an'io lahantitra io ka tonga tany Soamatsara ihany rehefa natoron'ilay mpimasy lalana. Hum, dia hitan'ny zareo nefa ilay izy? Hitan'i Soamatsara ilay trano tokana nisy an'io rangahy voalaza io e! Ah, vao tonga tao an-trano nefa hono ry dadatoa sy ny namany dia nanjavona ilay rangahy. Ah, teo ihany dia namory an'izay hitany tao an-trano ry zareo dia nahazo ny harena miafina rehetra. Hum, zany an! Eny hoa! Dia nitodi-doha niakatra nody avy hatrany. Teny an-dalana hiala ny tendrombohitra anefa dia nisy ohatran'ny tranga maro nahazo an-dry zareo izany. Tsy fantatra hoe inona ireo zavatra namono azy ireo e! Maty daholo ilay bandy enin-dahy nentin'i dadatoa tany. Fa dadatoa kosa avotra soamantsara ihany noho izy niravaka fiarovan-tena. Na izany aza dia nasitriny ilay vatosoa sarobidy azony dia nafeniny any amin'izany tangorom-bato izany hono. Hum. Dia mety ho inona ary no namonoany azy ireo e? Sa mety hoe ireo kalanoro sy ny fanahana zazavavin-drano? Ka tsy fantatra lesy a! Fa ny tena votoatin-dresaka dia izao e! Karamaina vola be sy omena ampahany amin'io harena io izay mahatonga soamatsara an'izay eo am-pelatanany. Fa marina daholo ve aloha izany e? Dia efa natorony an'lah tsara angaha ny toerana nametrahany an'io harena io ka? Oadray, ka efa natorony ko! Efa aty amiko aty daholo ny plan rehetra hakana azy. Aty e! Jeren'ny lainga aty e! Ao eo asiako maso kely. Io, any amin'ny 189 kilometatra miala eto an-drenivohitra no misy an'io toerana io, any atsimo any. Izany hoe mandeha fiara izany aloha rehefa tonga eo Ambohimahasoa. Dia mandeha tongotra miatsinanana rehefa avy eo. Sedra maro ihany koa no mety azo eny an-dalana vao ho tonga any a! Fa tsy atao mampihemotra lesy izany e! Mila malina sy miomana amin'ny zavatra rehetra mety hitranga fotsiny tsika. Za koa sûr fa tsy mora ny mitady an'izany harena izany e! Ny hialana an'ilay tendrombohitra no mety hoe raharaha be fa vao tafita an'izay tsika dia tsisy atahorana intsony ko! Ny tena marina mantsy dia tsy tian'ireo kalanoro sy zazavavindrano ireo hono hoe hisy hipitika ilay harena miafina ao amin'io tendrombohitra io e. Humm. Dia tohizako ihany. Mahavita dian-tongotra eo amin'ny adiny 3 miala eto amin'ity Ambohimahasoa ity tsika dia mahita an'ilay tendrombohitra. Ito aseho an'ito e. Manaraka an'ity lalana ity izany dia rehefa mahita vato miendrika lohan'olona izany dia ao ambadika andrefana io no nametrahan'i dadatoa an'ilay harena. Mora hita kely hono io fa ambanin'ito vatovato kely mitangorona ito e. Aseho an'io sarisary io nge e. Hitan'lah io? Azoazoko an-tsaina ihany aloha e. Fa vitan'lah rery ve ny maka azy io ka? Tsy mila namana? Tena miankina aman'aina mantsy izy izany raha ny fahazahoako azy. Le harena napetrak'i dadatoan'lah koa mbola tsy fantatra mazava tsara na mbola ao na ahoana. Iza no mahita raha efa nalain'le lahiantitra antsoina hoe rainikala tao amin'ny nametrahany azy le izy? Ka zay indrindra no tadiavako an'lah nge e! Hanampy haka an'io harena io. Ny tao an-tsaiko ihany koa dia entina ny ankizintsika mba hanana lalana eny an-dalana eny e! Fa tsy lazaina an-dry zareo fotsiny ny marina sao dia mihemotra indray ry zareo. Mikasika an'ilay harena navelan'i dadatoa indray an, mbola azo antoka tsara fa mbola ao io, nanamafy tsara tamiko izy. Dia sûr amin'izany ve lesy ialahy hoe hanaiky hiaraka amintsika i Sonia sy Fitia? Dia inona no lazaina amin'zareo? Eritrereto ihany aloha sao dia mba tsy mety lesy a! Ka mody atao hoe zavatra any Ambohimahasoa fotsiny lesy a! Tsy lazaina azy mivantana ny tsiambaratelon'ilay zavatra. Hum! Mba hanaiky an'izany ve Sonia? Tovovavy katahotra be iny. Sa amboamboarina kely ny resaka atao azy? Ok! Tsy maninona izany e! Fa ny atahorako fotsiny nge raha sanatria misy mahazo antsika any amin'ilay toerana dia ahoana? Tena miankina aman'aina ange hoa izany ray Andry e! Kozy e! Ka tsika lesy hitondra fitaovam-piadiana amin'io fotoana io a! Tsy misy ahiana izany. Efa nampanantena i dadatoa fa hanome izy. Aza matahotra elah fa tsisy mampanahy izany e! Atao aloha izay haharesy lahatra an'ilay ity fa tsy izy ity no tsy ho resy lahatra eo. Mahatoky an'lah ry za amin'izay a! Rahampitso ihany dia kôziko ny ankiziko, dia kôzio koa ny ankizin'lah a! Eny lesy e! Aza miteny zavatra bobaka aminazy a! Tsika koa efa nampindramin'i dadatoa quat-quatre izay mihitsy. Tsy misahirana amin'izay fatana taksiborosy izany intsony e! Okay e! Vao mainka milay izany. Raikitra izany e! Fa zaraina mitovy kosa ny karama rehefa miverina avy any a! Tsy afeniko amin'lah fa tena mila vola mafy koa nge za io hikarakarana ny raharahan'ny fanambadianay Sonia e! Tssy, aza matahotra elah fa tsika tsy mifamitaka e! Tsy andrasana ela intsony fa maninona raha tonga dia amin'ny sabotsy dia lasa izao? Fa sao misy maka ao ihany mantsy ny entana raha miveravera eto. Marina izany e! Amin'ny sabotsy izany. Tena hanan-karena ihany izany lah ry Doda a! Ho vita soamantsara ihany ny raha-panambadian'lah sy Sonia. Ao, lasa amin'izay tsika ary a! Ao tsara daholo ve aloha e? Zany hono ry izy mitsam a! Ao tsara izay fa alefaso e! Soa alina eny an-dalana ihany. Ary fa maninona ary ity ny ankizin'lah ohatry ny toa hafahafa be izany e? Ka efa saika tsy handeha lesy izy io a! Shh! Nareo manao programa tampotampoka be ko. Ny ahy efa mipetraka tsara ny programako. Hay ve ndry koa mba nahatsapa an'izany e! Fa tsy hakana laky kia, efa mba faniriako koa izany hoe haka rivotra kely izany dia tsy mampaninona ahy ilay izy. Na izany ary akia mba tokony nampiomanina mialoha ihany a! Aiza ve ka vao omaly atoandro ny akia Doda niteny tamiko e! Androany dia efa mandeha sahady tsika. Ilay izy amin'izany tsy fantatra mazava tsara hoe aiza ilay anton-dia fa tampotampoka eo dia hoe haka zavatra fotsiny hono. Tsy hay hoe inona ilay zavatra amin'io. Aoka moa izay ry chérie a! Zava-dehibe amin'ny fiainantsika ange ilay izy fa aza manandry e! Matokia anah fotsiny. Aza ilaozana mifamaly kosa moa ry zareo a! Mifanaraha tsara nareo. Zay ary eto efa mifanaraka tsarako. Sa tsy izany akia ry Fy? Hita ho'ako. Efa mifanaraka koa moa tsika ry chérie ô! Avia eto akaiky eto izany malalako izany. Waouh! Zay ahay ka tena hoe fitiavana! Ndry koa akia ka! Mba tianay nge ry reto ny mahita anareo mifanaraka tsara ohatr'izao e! Sady ataovy fialamboly vita ho azy ity diantsika ity. Fa inona marina aloha ilay zavatra ho alaintsika any Ambohimahasoa an'izany e? Sa tsy afaka lazaina mihitsy e? Ny tena marina tsy mbola hainay tsara ange ilay izy fa entan'i dadatoa anay e! Dia miangavy izy mba hakantsika azy. Moa raha azontsika ilay entana dia misy tambiny kely mba homeny antsika koa. Hatreo ihany aloha ny azoko lazaina e. Tsy hiteny zavatra betsaka aho. Hay ve e! Mazava. Ity malalako ity koa anie ohatry ny nanafin-javatra tamiko izany e! Efa izay nambarany ihany izay akia ny marina rehetra, tsisy miafina tsony. Sao dia mba hitsakotsako bizokely hono nareo e! Eny marina, ho ento aty akia! Fa mba amin'ny firy marina aloha izao e? A, mbola vao amin'ny 9 lesy izao a! Mety tonga any Ambohimahasoa any tsika amin'ny 1 io. Dia tonga dia mihazo an'ilay toerana avy hatrany ko. Fa hono hoa ry Andry? Angaha tsy tonga amin'ny fiara ilay toerana? Ee, misy mandeha tongotra kely izay ka. Tsy maninona re izany a! Fa ny atahorako fotsiny hoe sao dia alina eny an-dalana eny tsika. Be dia be mpanakan-dalana mantsy hono iny RN7 mihazo an'Ambohimahasoa iny. Hum, aza manandry fa tsisy alina an-dalana izany eo e! Miezaka mandeha mafimafy fotsiny tsika. Eny indray ary ko. Zay, tonga eto tsika. Manaraka an'ity lalan-tany kely miantsinanana ity izany tsika aloha. Fa mandeha adiny firy vao tonga any ry Andry? Hum, eo amin'ny adiny 3 eo aloha raha ny tenenin'i dadatoa e. Izany ve tsy ho alina be? Efa amin'ny 2 sasany ange izao e! Tsika anefa ity mbola hiverina. Afaka matory ihany ange tsika rehefa matahotra alina e! Sa ahoana lty ry Andry? Ah, raha tsy mampaninona antsika dia matory eny an-dalana tsika ko! Na mitady trano azo ivahinianana fotsiny dia vao maraim-be dia lasako. Humm! Tena tsy afainiko anareo aloha fa ohatran'ny manana zavatra hafahafa izany aho ka! Manana zavatra hafahafa? Zavatra hafahafa ahoana koa? Tsy haiko tsara akia! Ny saiko koa angamba no mety efa lasa lavitra e! Aza manahy amin'izany chérie a! Eto foana ange za hiaro an-dry e! Eny e! Haiko izany fa mba jereo anie ity toerana ity ohatry ny mangingina hafahafa izany e! Amin'io mbola miditra anaty alaala koa. Sa aza mieritreritra an'izany nareo e! Tsy hitanareo angaha ity anaty kitapoko ity? Oay! Ary toa basy! Nitondra basy mihitsy izany Andry e! Mety ho entana sarobidy be mihitsy ngamba ilay ho alaintsika aty raha azoko tsara ko! Matoa tena nitondra fitaovam-piadiana mihitsy nareo! Ka herovantsika teny aty an-dalana ety ity fa tsy hitifirana inona akory e! Zay mihitsy hoa! Ary dia mba matokia nareo anay e! Eny e! Fa ny tampoka hono anie tsy mahalehilahy e! Oay e! Ary toa misy rano mikoriana io aloha io? Ee, ka tsy maintsy miampita eo tsika ko! Tsy lalina angaha io ry chérie? Aa, tsy lalina izany akia io a! Ao, esory daholo aloha ny kiraro, dia aleo hitaritako ny lalana. Tsy sasatra foana i Andry nijery an'iny taratasy iny amin'iny. Iny ngamba no plan hakana an'izany zavatra izany e! Isa-minitra dia mitopy amin'iny foana mantsy ny masony. Avia, midina nareo e! Tsy lalina izany eto. Oay! Toa mangatsiaka be mihitsy izany rano izany. Tantano ary Andry ka! Matahotra aho. Ao fa tsy maninona izany akia, mamindrà moramora fotsiny. Eto, eto apetraka ny tongotra. Avia koa mba tantano ary Doda a! Ianao dia tsy mba te hahalala anà akory. Ento aty ary ny tanan-dry e! Ary aza mijery ambany fa sao dia fanina eo. Ah, tafita ihany tsika amin'ny farany. Fa toa hafahafa be aloha ilay rano teo e! Ndry, fa hafahafa ahoana koa ki? Ka ohatran'ny mainty be izany ilay izy ko. Rano madio be ary izy teo ko. Izany no mahatonga azy ho ohatran'ny maintimainty ny fijerin-dry azy. Aleo aloha hampiditra kiraro ny tenanay fa tsy mahalaitra vatovato kely ko. Ie, aleo aloha samy mampiditra ny kirarony e. Sady sao dia haratra eo tsika amin'ireny vato eny an-dalana ireny. Tena tsy mandry mihitsy ny saiko amin'ity dianay ity. Mba marina moa? Fa hono hoa ry Andry, inona ny anaran'ity toerana ity izany? A, ahoana hozy ndry teo? Tsy haiko tsara. Aiza hoa tsika izao? Hay, andraso aloha ary ho jereko e. Hay manana plan ianao? Raha azoko tsara izany dia toerana mbola tsy nalehanao akory ity. Ny tena marina tsy mbola aloha e. Fa izany hoe Ankazoaly izany tsika izao. Dia tonga ao aloha ao indray Ambalamiangaly. Olty e! Andao amin'izay enga fa taraiky be e! Eny oa, andao amin'izay ka! Hay, andao ary e! Fa aiza izay lalana ry zareo a? Toa matimaty ange ilay izy izany e! Sao dia mba diso lalana kosa ary tsika? Sao dia mba diso lalana marina lesy tsika ry Andry a! Aa tena izy ity araka ity plan ity ka! Jerenareo nge ity e! Zany hoe somary mianavaratra kely hono tsika rehefa avy mandalo an'le rano tao Ankazoala teo. Dia raha manaraka an'ity zany tsika dia tonga ao amin'ilay hoe Ambalamiangaly, toerana somary atahorana amin'izany bibidia izany. Maninona tsara fa bibidia ahoana koa? Mba ataovy matotra koa ry reto a! Bibidia? Tsy mifanaraka an'izany kosa tsika niala tany an-tanàna a! Hum, nareo koa mba mora taitaitra. Lambo nge zany e! Sady tsika nge hoa manana basy e! Tsy maintsy mifampiaro tsika. Mbola aiza re zany raha miakatra any Ambohibato e? Dia mivonona tsara ary ianao izany hiaro anay ko. Tompon'andraikitra amin'ny anay nareo. Ilay Dodo ty koa nge tsy mba niteny an'izany rehetra rehetra izany e! Hay kay toerana toy izao no hitondranareo anah. Raha mba fantatro mialoha an! Fikatsahana ny hahasoa ny hoavintsika anie izao ry chérie a! Maninona marina moa raha lazaina amin'izy roavavy ny marina e? Tsy haiko loatra koa izay antony mahatonga an'i Andry hoe tsy lazaina azy roavavy ny tena fisian'ilay vatosoa sarobidy alaina ihany. Sa matahotra lery hoe hisy hivadika? Eny e! Aleo aloha manaraka izay teniny, hita miandalana eny ihany ny tohiny avy eo. Zao a! Ataovy an-tsainareo fa valisoa ngeza be no ho azontsika raha mahatonga an'ilay entan'ny dadatoany aminy tsika. Tsy ho very maina izay fikelezanareo aina e! Eny e! Ho hita eo ihany izany. Ary zara fa lalana anie sisa ry reto izany hitsahan'ny tongotsika izany e! Oay! Andriamanitra ô! Inona izany zavatra voahitsako izany? Tô, tô, tô biby! Oay! Aza mihetsika aloha ndry e! Esory moramora fotsiny ny tongotra. Doha mantsy ity voahitsako ndry ity. Ary toa biby lava! Ngeza be ange izy izany e! Sady mampatahotra. Humm, tsy te hijery an'io aho. Tsy maninona izany io fa aza manary e! Jereo fa iny fa nandady moramora izy dia lasa. Toa nikisaka mora tokoa. Za efa natahotra mafy ery. Ah, zay fa lasa iny e! Ary ndao tohizana amin'izay ny diantsika ary. Somary mafimafy ihany tsika fa efa mitady hilentika izany masoandro izany a! Tena ohatran'ny tsy arakarak'ity plan ity akory ny zava-misy a! Ny voasoratra ato mantsy dia hoe adiny 3 eo dia mahita an'ilay tendrombohitra hiakarana hakana an'ilay harena. Hatramin'izao nefa dia mbola tsy hita izany tendrombohitra izany. Sa mety hoe noho izahay takona anatin'ity ala ity ve? Dia aiza hono izany tsika eny hatory rehefa alina ka? Ka tsy haiko e! Angamba hanamboatra toerana azo atoriana tsika. Sa ahoana lty? Hitantsika eny foana ny atao fa aza matahotra nareo e! Ary avoahy amin'izay ny basin'i lahy ry Doda fa hiditra ny alan'Ambalamiangaly tsika. Efa tsara fahana izany izy iny? Aza matahotra ndry ry Sonia a! Efa tsara fahana ity sady misy bala. Toa tena matevina be tokoa nge izany ala izany e! Aiza no lalana hidirana amin'izao? Humm, manaraha fotsiny ny diako nareo fa tsisy atahorana hoa io. Ianao tokoa moa mpitarika dia manaraka fotsiny ze itondranao anay zany zay ko. Tandremo fotsiny sao dia diso lalana a. Matokia anah akia ndry ry fitia a! Ary bisous kely. Tena mikitroka be mihitsy izany ala izany ry chérie e! Ee, tena marina aloha e! Tena maizina be mihitsy. Manarahana avy ato aorianako fotsiny nareo e. Andraso kapaiko amin'ity antsy be ity ireto zavatra misakatsakana ireto aloha. Fa aiza ho aiza foana ary hono ilay toerana hakana an'izany entana izany e? Aiza amin'ity toerana rakotra ala be ity? Sao dia mba tetika hanariana anay fotsiny ary ny ao an-dohanareo roalahy ireto? Chérie a! Aiza koa ary ny hahavitanay an'izany e? Aza misaina zava-dratsy toy izany ianao. Fikatsahana ny mahasoa ny hoavintsika hoa ny alehantsika aty. Fa inona anefa ilay mety hahasoa aty e? Maninona raha tonga dia tenenina? Ary tsy hihetika eto mihitsy aho raha tsy fantatro ny marina rehetra. Inona koa ary ity mahazo an'i Sonia? Izany raha tsy tena midongy tsotr'izao mihitsy kay. Fa misy inona ry izy roa? Midongy tsy handeha hono letsy izy raha tsy fantany ny marina. Fa marina inona anefa no tian'i Sonia ho fantatra e? Fa tsy efa reny noteneniko ireny daholo e! Haka ny entan'i dadatoanay hoa tsika. Mandainga nareo! Aiza koa nisy hoe haka entana aty anaty ala be aty fa misy zavatra tianareo ataonay mihitsy aty. Teneno hoe inona izany? O reto a! Mba henonareo ve izany biby mitrena be izany? Oay! Iny mihazakazaka makaty iny aza ilay izy! Andriamanitra ô! Vonjeo! Aleo fa tonga dia hotifiriko amin'ity. Izay fa voa dia nitolefika. Ao, maty ngamba io. Fa biby inona ity e? Ohatry ny misy tandroka roa kely izany ny lohany. Mbola misy iray koa miala any iny fa aleo asiako avy hatrany. Toa mahay miala be izy izany marina. Aleo ilay tifiriko avy eto a! Izay. Iny fa voa tsara kosa ka. Tsy mahay mikendry mihitsy koa ange ianareo izany Radoda e! Aa! Andao hiverina fa tsy lasa ity. Aleo mihitsy aho hiverina raha ohatran'izao ka. Tsy hikiry amin'io kosa aloha aho e! Or chérie a! Efa akaiky ho tonga ange tsika e! Ny andro koa efa ho alina ka hiverina ahoana indray ndry? Mandany ianao raha hanohy ny dianareo fa za hiverina. Tsy hamono tena any aho. Aza manao an'izany kosa akia a! Lanin'ny biby irery any ne ndry e! Iza ny hanatitra an-dry eo? Sady efa ry tazana ry ange ry Sonia ilay tendrombohitra e! Ndao tohizana ny dia fa nareo ve tsy te hanan-karena e? Hanan-karena ahoana? Angaha tsy hoe entan'i dadatoanareo indray no asaina alaina aty ka? Eny e! Tsy laviko izany fa hampanan-karena antsika ny fahazahoana an'io entana io. Lasa aho raha ohatra ka tsy handeha nareo ka! Na izany aza mba moramora ihany ry Malala fa tsy araka anie ny dianao e! Hita ndry izany, efa akaiky ho tonga tsika. Tsarovy hoa fa fikatsahana ny hoavintsika mba hamiratra ny anton'izao e! Eshi! Na izany ara ve dia hanao vy very ny aina e! Tena aty izany ilay tendrombohitra. Miakatra avy eto izany izay dia manaraka an'iny vatovato somary miakavia iny. Ary io ambany io ilay rano miendrika farihy kely. Toa hoe anatin'io rano io no misy an'ilay zazavavindrano tompoin'ilay renikala ombiasa. Fa toa misy rano hafahafa be indray io ry Andry. Ee, fa aza mijery any e. Ny lalanao fotsiny tohizana. Oay, tandremo fa ohatran'ny somary sarotsarotra izany lalana izany an. Manaraha fotsiny ialahy dia aza mijery midina any fa sao lasa fanina eo nareo. Humm, sintomy mihitsy ny tanako fa ohatran'ny tsy tafiakatra ary Andry a. Ento aty ary ny tanan-dry ho raisiko e. Za koa ry Doda mba sintomy a. Ao ary e, dia izay hitsahan'ny tongotra ihany jerena a. Fa dia inona loatra re izany entan'i dadatoan-dry Andry alaina aty izany e? Oay! Tena mibilisatra marina! Maty ary Doda a! Oay! Saika lasa ndry fa soa ihany fa voatazoko mafy. Ndry koa anie ohatry ny tsy mijery lalana tsara izany mihitsy e! Ka tsy hitanao ve io lalana ratsy be io e? Ka efa ho tonga any amin'ilay toerana tsika e! Tsy any ambony any intsony mantsy ilay izy fa ety antenatenan'ny tendrombohitra ety. Aiza ho aiza izany ry Malala? Hitanao io vato ohatry ny paozina lohan'olona io? Dia ao ambadika io ao ilay izy. Hay! Efa tsy lavitra tokoa raha izany. Fa ahoana hoa ry Andry? Hum, hoe ahoana? Fa tamin'ny fomba ahoana moa izany nampisy zavatra dadatoanareo tamin'ity toerana ity? Mba hazavao io fa tena tsy azoko mihitsy e! Ohatra e! Ka najanony taty ilay izy fa tsy zakany ko! Izany koa ve dia mila anontaniana e? Nga? Efa taty koa izany ry zareo? Mazava ho azy. Efa tonga tsika e! Mahazo mipetrapetraka aloha nareo fa aleo hitadiaviko ilay entana. Ndana ary fa haka aina kely eto izay fa tena reraka be mihitsy e! Tena io tokoa ilay zavatra nambaran'lah. Io ilay vato miendrika loha. Efa tsy lavitra eto intsony izany ilay izy raha ny tena marina e! Ee, ary aleo karohana eto e! Aiza ho aiza ary izany no mety hisy an'izay? Raha ny tokony ho izy izao an, dia andrefan'ity zavatra ity ilay izy. Oh letia e! Sao dia mba ao anatin'io vato mitangorongorona io lty le izy e! Jereo llah nge e! Zay! Aleo esorina daholo ireto vato ireto fa mino aho fa ambanin'ity ilay izy. Fa inona hono akia izany ataon'zareo izany? Ohatry ny mibatabata vato izany mantsy. Andao akia mba hakeny tsika dia hita eo a! Ndao e! Ary nahavita ihany dadatoa an'lisany nibata an'ireto vato be ireto lesy le. Ka tsy maintsy nikely nanao an'izany moa izy ko. Sao dia misy mahita mantsy ilay zavatra. Fa misy inona ary eto? Ato akia ilay entana. Nasitrika eo ambanin'ireo vato be dia be ireo izany? Ie, ao ambanin'ireto vato ireto mihitsy. Oay! Ito ary! Ito mifono lamba mainty ito. Andraso hoe jerena ny ato anatiny e. Toa. Vato sarobidy isan-karazany? Ireo ve izany ilay hitan'i dadatoa anareo? Eny akia, reto ilay harena. Andraso hoe jerena tsara. Tena izy e! Tena izy ity! Ity izao ilay tena hoe lafo vidy be hono. Ity ohatran'ny voamaso ity. Tena afo tsika le ty a! Hanan-karena be amin'izay manomboka izao. Aleo mba handihy kely mihitsy aho e! Sao dia mba efa lasa adala ary ty enao? Angaha io harenanao sa enao no tompony no enao no toa faly mandindihy be ohatran'izao eo? Ka tsy maintsy misy ampahany ho antsika akia ireo ry chérie a! Na iray fotsiny amin'ireto nge no anjarantsika dia efa tsy lany laniana ny vola azo e! Mba azon-dry an-tsaina moa fa ny vidin'ny iray amin'ireo nge ka 240 tapitrisa raha kely indrindra e! Nefa izy ireto misy 11 be izao! Sa tsy izany mbola ity? Eny e! Fa ho hitantsika eo ihany no omeny dadatoantsika. Za kosa rangahy tsy manaiky raha tsy mahazo na dia iray amin'ireo ary a! Na tonga dia hanafina re sao dia tsy mahazo eo. Inona moa misakana tsy hanao an'izany e? Andao ary samy haka iray dia samy vita e! Sa ahoana? Aa! Fantatr'i dadatoa ange lty ny isan'ireo e! Mitady hivadika aminy lah! Tsy mitady hivadika kosa fa zava-misy tokony ho izy kosa no lazaiko e! Mila mahazo mireto tsika. Aza mirediredy ry Doda fa ampirimo ry entandreo dia ndao hiverina fa maizina ihany ny andro a! Eny ho'a akia, tena alina aty tsika raha zao. Aleo rangahy samy mitondra tsika. Ny roa entiko dia ny roa entin'i Sonia. Ny ambiny kosa ho entinareo roa. Tsy fantatra mantsy ze mety hahazo eny an-dalana eny dia mba efa samy manana ko. Mirediredy mihitsy ianao ity ka! Ampidiro anaty kitapo ao letsy reto ry Andry a! Dia andao hidina amin'ity tendrombohitra ity. Andao ary e! Andao hidina amin'izay tsika. Ho eto ity lesy babeko ilay kitapo a! Inona ary no tian'ity bandy ity hatongavana e? Ohatry ny hafahafa. Ity ary e! Ity raha hoentin'lah. Ary ohatran'ny lasa mandrivotra be tampoka teo anie ry reto izany andro izany e! Nareo ve tsy mahatsikaritra an'izany? Eny hoa akia! Sady ohatran'ny vetivety kely dia maizina be ny andro. Ary eto aloha ilay torche any aminao ry Doda a! Tena maizina tampoka sahady marina ilay andro ity e! Amin'izay indray mandrivotra be tsy misy ohatran'izany. Hum, soa ihany aloha fa nitondra torche koa e! Dia inona izany no ataontsika fa na ny lalana andehanana ary ange ity tsy fantatra mazava e! Fa masoko ve mandroroa sa andraso hoe alefako lavidavitra ny hazavan'ity torche ity? Tena izy ireo olona maromaro hafahafa be izany. Hum, aleo miverina fa hifanehatra amin'ireo raha mbola manao ny dia ihany ka. Ary toa miverina lty ialahy? Aleo lesy aty ny lalana. Andriamanitra ô! Ary toa nahita zavatra niserana tampoka anie teo e! Fa inona izy teo ry reto a? Eny marina hoa! Alefaso ery ambany ery hoe ny hazavan'iny torche iny e! Misy inona e? Oay! Toa misy zavatra hafahafa tokoa ireo ambany ireo a! Miakatra mankaty amintsika mihitsy. Ka hitako mihitsy ireo dia izany no nahatonga ahy niteny hoe hiova lalana tsika sao mifanena amin'ireo e! Andao aty! Aleo atao an-tanana ihany ny basy lesy a! Matahotra ry Andry a! Fa inona anefa ireo e? Andriamanitra ô! Toa, toa efa misy koa ary retsy aloha retsiko. Oay le ty! Tonga dia tifiro avy hatrany ity e! Ndry! Ary toa manjavona daholo nge izay voatifitra e! Loza ity! Dia inona ny atao Radoda? Tifiro foana lesy a! Aza mialana izany! Ka lany fotsiny ange ny balanareo fa tsy mampihontsina azy akory izany e! Ry lanitra ô! Toa misy olona fohy kely misarakorako volo be manoloana aty. Azony ahy marina! Vonjeo! Aiza indry izany e? Oay! Toa misy olona fohy kely mampatahotra io. Tonga dia tifiriko avy eto ity. Zay! Vao soamantsara dia nanjavona koa. Saika nazerany tany ambany tany aho raha nisy kely fotsiny. Aa, aleo mihitsy aloha miakatra ao ambonimbony eo tsika fa misy toerana marimarina azo iafena ao e. Raha eto tsika tsy maintsy hianjera any ambany any dia ho torotoro sy ho fatiko. Ka andao haingana ary e! Fa mijereva lalana tsara ihany na izany ary. Sady somary malama mantsy izany vato itsahantsika izany. I Andry izao no tsaratsara raha mianjera any amin'izay azoko tsara tsisy mpanelingelina mihitsy ity harena ity. Inona moa no misakana ahy raha tonga dia akekeziko lery dia atosiko hikodidy any ambany any e? Doda! Inona ity ataonao? Fa za maninona ka? Tena saiky tratra marina. Fa misy inona e? Nareo koa ohatran'ny tsy azoko mihitsy fa mifamaly foana ka! Aa ka! Hitako saika natosiny tany Andry. Tsisy ininona zany ao e! Ndao tohizana ny lalana. Ary moramora ialahy ry Doda fa ohatran'ny manakaiky loatra ange elah zany e! Raha mba fantatr'elah moa ny tanjoko a! Mila an'lah milatsaka any anaty hantsana lalina any aho mba hiadanako eo ambony aoriana. Tena mba ahavitan-javatra tsy ampoizina marina ity harena ity a! Miala tsiny amin'lah lesy ary Andry fa dia jerentsika isy elah maty aty a! Ary mbe tsy tambo isaina ity ve dia atolotra eo am-pelatanan'ingahy Rapira ihany? Aleo rangah mba hisondrotra koa ny madinika. Aiza ve dia manana ihany ny manana fa ny tsy manana hijanona tsy hanana? Tsy mety izany e! Laviko izany. Inona ary ny tetika hanosehana an'ity bandy ity e? Ny harena ity efa eto an-damosiko an! Ohatry ny efa hitako ery izay Sonia miaina anaty tranobe sy harena maro. Ha! Izany ka tena paradisa ho azy. Vato be iny! Oay letia e! Toa misy vato migodia anie izany miala any ambony any izany e! Vato be iny miala any ambony iny fa mitandrema! Mitandrema! Tsa! Tsa! Maty aho fa tena mamatana aty amiko ilay izy. Vonjeo reto fa nianjeran'ilay vato be teo Doda a! Hiandry a! Hiandry! Ka inona ary ny azoko atao eo e? Ary tena mbola misy hafa koa iny alina iny fa andao hiala eto ny antsika. Andao ry izy roa. Mangina akia a! Aoka moa izay Sonia a! Moramora amin-dry mantsy izany hoe mamoly tiana izany a! Tiako ange kitoza na dia tsy mifankahazo matetika aza izay e! Tiako izy! Ka na izany aza akia, mba aoka izay, tsy hampiverina azy intsony izany. Mba aoka izay marina ry Sonia a! Ny fomba hialana eto amin'ity tendrombohitra ity izao no tokony hoheverintsika. Mangina koa ianao e! Avy aminao ihany izao no nahatonga an'izao rehetra rehetra izao. Matin-karena loatra ianao dia nampitondra anao faisana avokoa izay rehetra. Tch! Aleo rangahy mangina fa toa ohatry ny vao mainka mihamasiaka la Sonia zany e! Ny aoriana rehefa nety ny doda nilevina any ambany any doly. Za aloha dia tsy miala aminao mihitsy ry Andry. Toriko ianao fa ianao nitondra anay hampitaka taty. Aa tsy manaiky an'izany koa za ry Sonia a! Tsisy nitondra anareo hampitaka izany taty fa teny nierana daholo. Tsy nanery anao haka aty mihitsy koa nge za e! Ka nentinao hampitaka taty hoa zay. Raha tsy nahita izay fatin'entanentan'i Dada tao anareo tany sao tsy maty doda. Fa ianao aloha dia tsy ataoko afa-maina e. Kaomisera ange ny zokiko e. Sarotra mihitsy ny handeha hampiditra anao any am-ponja. Andre kosa ry Sonia a! Azo atao an'izany kosa akia Andry a! Ary ndry koa, raha mbola momba an'azy io ndry dia alentiko miaraka aminy any. Dia efa miteny aho izay. Tsy maintsy hitadiavako hevitra ity sipa ity fa ohatran'ny tsy mety izy izany a! Dia sanatria ve higadra? Aa, tsy hanaiky an'izany kosa ny saiko ka! Aleo aloha mody malefaka. Tsy maninona fa raha izay no hitanao fa mety ary e! Ary lasa aho. Tsy matahotra n'iza n'iza intsony aho. Lasa. Fa ho aiza ndry ry Sonia a? Hiala amin'ity toerana ity akia za a! Ndao ary e! Ndao koa tsika ry Andry a! Ary miomàna fa androany ihany koa ianao dia manaraka an'i Doda. Aleo mody manakaiky azy aloha. Tsilovy tsara ny lalana ry Andry a! Any amin'ny tsy tokony hisy an'iny hazavan'ilay torche akory anie tsilovinao e! Tsy maninona re io a! Aleo atosiko eto amin'izay ity. Ary ndana matesa haingana any ambany any! I Andry a! Fa maninona no natosika ho enjera any ambany any koa Sonia? Fa adala ve ianao sa biby e? Tsy vanona, lehilahy tsy vanona ianao! Fa tsy ny sofinao ve teo no nandre fa hotoriantsika e? Miseho azy manan-kavana kaomisera loatra tsinona ka! Ka na izany aza tsy tokony natosika ho any izy e! Tena biby ianao fa tsy olona! Mifona akia ary fitia a! Mifona fa tsy fananiako ange iny e! Tsy nampoiziko ry Andry a! Ary rehefa samy ho faty ihany dia aleoko tifiriko amin'ity basy poleta ity ianao! Aa dia ho vitanao ve ny hamono ahy ry Fitia? Vitako mihitsy satria tsy mendrika anao no velona e! Matin-karena loatra ka izao no niafarantsika. Aa! Andriamanitra ô! Dia vitako tokoa ve ny nitifitra ny olon-tiako? Toa tsy tompon'ny tenako izany nge atao am-panaovana an'izany e! Hiandry aho! Hiandry! Mifona fa namono anao aho. Mifona aho. Ho aiza aho? Ho aiza ny tany alehako? Ndeha rangahy sauter tokoa aho. Isa. Roa. Te! Ohatry izany mitazona ny tanako izany. Toa, toa lahy antitra. Zay! Ary alao atao ny fombafomba rehetra mialohan'ny hahatairan'ity zazavavy ity. Huh! Tena nanota fady mihitsy ingahy ireto tanora ireto e! Mikitikitika ny zava-masina. Tsy fantany fa tany masina nitsahany ary ny sarobidiny masina mihitsy no saika ho angalarindry zareo. Aiza moa no tsy ho tezitra ny kalanoro sy ny zazavavindrano rehetra. Soa ary fa mba vontazoko ny tanan'ny kalaratsy tiako mba tsy maty tany ambany tany fa nofafazako an'ilay vovoka mahasempotra iny dia nopataiko. Toa, toa. Zava-doza raha izany no nitranga, aiza indray any hahita rà ho alatsaka ao an-tosorona? Fa mba sahy ihany koa ry le maty ireto nitifitra an'i Kalanoro tamin'ireny fatina basiny ireny e! Zavatra izay tsy tokony hatao amin'ity tany ity mihitsy. Sao ity tsy maintsy hidiran-doza ny tany rehetra raha tsy vita ny sorona. Ka dia ikalakely ity izany no tsy maintsy ho alatsaka ny ràny rahampitso e! Rahampitso maraina amin'ny 7 ora tsy diso, ho atao sorona eny ambony vatomasina. Tsy maintsy tafaverina ny hasin'ny kalanoro sy ny fanahin-drazavavindrano rehetra nozimbazimbain'ilay tsy mahatahotr'odry ireto. Hum, aleo atomboka ny fombafomba fa efa mitady ho tetika la ratsy ity izany. Tena tsy maintsy ho faty aho marina. Tsy afaka manohatra azy aho fa. Fatotra. Izy koa toa mbola manana hery tsy takatry ny sainy izany. Ary mba hisy ireo mivalapatra manoloana ny vato ireo. Toa faty telo ny mivalapatra misy ndraso potika. Ndraso hoe jereko tsara. Toa tena fatin'i Doda sy Sonia ary ihany ireto. Tamin'ny fomba ahoana ary no nahatongavan'ireto teto? Maty tokoa izany nareo ô! Ndresy ry Andry malala, dia maty tokoa ianao. Tsy mino an'izany aho ka. Haingano teny e! Matoria eto ambony vato eto fa tsy maintsy alatsaka eto ny rà tena. Aleo bataina fa tsy. Mifona re tompoko. Aza finoana izany aho fa tsy nanao n'inon'inona anao ange aho e! Efa hoe tsisy fifonana izany intsony eo fa marenina. Ary aleo atomboka amin'izay ny raharaha manga. Mandrenesinareo any atsinanana, ny avy any andrefana, avaratra, atsimo. Fa tonga eto izahay hanao ny sorona, handatsaka ny ràn'ity zazavavy ity noho ny fatin'ny mpikainy. Mba hamerenana ny hasinareo tany dia halatsaka eto ny ràny. Ka raiso ho anareo izany rà izany. Ary aleo atsatoka eto amin'ny fony amin'izay ity antso ity. Isa, roa. Jesosy ô! Raha mbola sitrako ny havelomako dia aza avela latsaka io olona io ny rako. Dry! Ary toa mahatsavona ange izany masoko izany e! Tsy mahita n'inon'inona intsony aho. Ikala tsy vanona ity, inona no nantsoa ahy e? Vonjeo e! Vonjeo! Misaotra Anao Andriamanitra. Ary toa nihorohoro hatramin'ity tendrombohitra ity marina. Ikala tsy vanona ity, mandry ny tena miala eto haingana mba vao mainka mampidi-doza anay. Andana hoa! Ka esory aloha ny tady mamatotra ahy e! Nikoropaka nanala ny tady namatotra tokoa ilay rangahy marina. Zay! Efa afaka io. Nana amin'izay! Haingana hoa! Misaotra tompoko. Tahian'Andriamanitra anie ianao. Lasa kely e! Herinandro izay no nisian'iny tranga nahatsiravina nahazo anay iny. Tsy nampoiziko ho toy ireny ny niafaran'izy telo mianadahy. Very faty any Ambohibato ry zareo. Vao tonga aho tamin'iny fotoana iny dia nampandre ny fianakavian'izy ireo. Nikoropaka ny rehetra ka nihazo an'iny toerana iny avy hatrany niaraka tamin'ny mpitandro filaminana nirongo fiadiana. Indrisy anefa fa tsy hita intsony Ambohibato. Toy ny hoe nitantara angano aho sisa raha nitantara an'izany. Sao mba izy ireo koa sasany voan'ny masobe tsy mahita. Nanjavona tsy hita popoka hono ilay tendrombohitra. Tena hoe nanjavona tsy hita tokoa ve nefa? Lasa ala mikitroka daholo ny sisa hita. Tsy mety tazana ilay tendrombohitra nalehanay iny. Rapera kosa indray dia nisy namono tao an-trano. Amin'io fony feno habibiana. Ny olana tany aoriana mantsy ny lohany. Ny vatany nahitana rangotrangotra ihany koa. Tonga namono azy tao angamba ilay zavatra tany Ambohibato. Mistery tsy takatry ny saina kanefa dia tena nisy. Soa ihany aloha fa nahalala nitodika tamin'Andriamanitra ka narovany teo am-pelatanany iny olon-tsy vanona saika handatsaka ny aiko iny e! Avotra soamatsara aho. Nody avy hatrany dia nandray taksiborosy tao Ambohimahasoa. Ny tena nahagaga ahy nefa dia toa tsy tsarotsaroako akory dia nigadona teto amin'ny nandraisako fiara. Ohatran'ny hoe nitsingevan'izany aho teny an-dalana hihazo an'Ambohimahasoa. Ah, aleo ihany manadihady tsara amin'ny manaraka vao manao zavatra ka. Eny na dia mamy ohatran'ny inona aza ny vola sy ny harena. Ampy ihany ny fahasoavan'Andriamanitra ka tsy ho matimatin-karena izay mora lo sy mora levona intsony aho manomboka izao. SF Radio. Re nareo teo? Matin-karena. Tantara indray miseho nosoratan'i Alga Davison. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara, Romy Harimanana sy Prisca Rakotoarimanana. Niaraka tamin'i Ravaka Antsaniony sy Haja Randria. Nandray feo. Rado Randraibe. Nanantontosa. I Haja Randriamanarimanana.